Eo amin'izay mbola lavalava izay ihany dia ny farany androany. Tetsy amin'ny kianjabe Mahamasina ny lalao famaranan'ny fiadinan'ny amboaran'ny fahaleovantena. Nitolorana andre matoa Jean-Marc Sarakoutimamonjy. Filohan'ny antenimierampirenena omby mifamo ny mpandresy tamin'ity fifaninanana hoentina mankalaza ny fahaleovantena ity. Ny farana androany tetsy Mahamasina ny lalao fiadina ny amboaran'ny fahaleovantena izay nikarakarainy ny fikambana ny FTM Merina ny fikambana ny tanora mpanao rugby. Norombahan'ny KMA antetezana afovoany manao akanjo manga amin'ny sary ny omby mifaha rehefa resiny teo amin'ny famaranana ny Savazy Rose manao fotsy. Saraka atsala falny falny ny tao anatin'ny fotoana ara-dalàna sy ny fitorian'ny fampiarana ny fitsipikan'ny fianarana dia ny KMA antetezana afovoany ny fotoam-pandresy. Tonga nanome voninahitra ity lalao famaranana ity tetsy Mahamasina andre matoa Rakotomamonjy Jean-Marc filohan'ny antenimierampirenena. Notolorany omby mifaha avokoa izay nivoaka mpandresy tamin'ity lalao famaranana ity. Fanatanjahantena dia anisan'ny fototra anankiray izay ankenane eo amin'ny lafiny fanabeazana ihany koa orom-pirenena vanina. Ho an'andry matoa Rakotondrafara Jean Herinena filohan'ny fikambanana FTMR dia nambara nyfanateo aza ny sakatsakana maro samihafa dia totosatra amin'ny farany fandaram-potoana rehetra. Ny dingana vekan'ny FTMR moa izany a dia nalaza dia nalaza tokoa satria efa omby tsy latsaky ny 30 zao no voatolotra tao anatin'izay tournoi coupe de l'UEL sy lance de paka ary coupe de 26 farany androany tokoa ny lalao ary tena namarana anay azy dia nikandra be Mahamasina. Anisan'ny soriako etona aloha fa anisan'ny fingafinganny fédération malagasy ny ringby zao lalao zao noho ny tsy fidivikevitra noho ny tsy fidiviana arakevitra fa hoe fikambanana kely sy maivana kely a noho ndeha hiditsy eto mitikandra Mahamasina ity. Tontolon'ny ringby tompoko dia raha ihany ary ny fitazana dia raha manao ka mba mamaherina ny filohan'ny fédération zahay mba tsy hamierina ny toy izao intsony mba tsy hiverena anay a amin'ny hetsika izay tokony mampetipety azy satria izao dia mitarika ny tanora hivarilavo ny fanakanana ny lalao ohatra izao ary mitarika ny tanora koa hivilany amin'ny zavatra tsy mety ka mangataka ny filohan'ny fédération zahay raha mbola tianao zany tontolony ringby zany ka hipetsaka amin'ny toerana io a atrao ny rafitra atrao ny fahefana ary atao koa ny tontolony ringby ety ambany tanàna fa amin'ireny ihany ianao no maka an'ireny maiky ireny a fa tsy tongatonga ho azy ireny raha tsy nisy ny ety ambany tanàna. Nampanantena sady ireo filevana eny amin'ny faritra iva ny mpitantana ny FTMR fa hotoizany ny lalao ary amin'ny taranja a baolina lavalava mba ho fanomezana fahana ny tanora.